Ho an'i Nosy Be tsika amin'ity vaovao manaraka ity, mbola amin'izay lafiny sosialy izay hatrany. Manoloana ny fahasahiranana izay mianjady amin'ireo olona voasokajy ho marefo ao Nosy Be dia tsy nitazam-potsiny ny fikambanana Zanak'i Jamanjary Nosy Be fa nitondra izay voatsirambin'ny tanana ho fanampiana azy ireo. Tamin'ity andiany ity dia nomen-danja manokana ireo be antitra. Fanadihadiana Volasoa Raveloson. Be antitra miisa 260 tao Jamanjary Nosy Be no nahazo fanampiana vary 5 kilao isan'olona avy amin'ny fikambanana Zanaka Jamanjary izay monina any Eoropa. Natao izao ho fanampiana sy fitsinjovana ireo be antitra indrindra amin'izao fotoan-tsarotra izao. Association ity zegny association ny Zanaka Jamanjary monina any any Europe, France, misy any Italie, maromaro zegny fa Zanaka Jamanjary zegny namorogna association ty mba ho fampitsinjovagna ny matoe, ny tsaiky, ny fahasahiranana madinidiniky le misy amin'ny tanàna. Ny antony zegny baka amindreo fahitagna fa la crise hasarotam-piainagna nahatsapa-tegna zay Zanaka Jamanjary fôtony mahay ino raha misy amin'ny Jamanjary ato dia mba nagnampy zegny ny be antitry le tegna sahiragna jiaby izy zegny zay nahavianay nanohana azy ty niany. Maromaro bôka kasan'ela mila ataonay, mila agnampy tsaiky à l'école, mila agnampy matoe tsisy zanaka, matoe sahiragna dia karaha igny koa zegny misy koa matanjaka fa sahiragna dia olo marary à l'hôpitaly tsisy namagna, tsisy havagna regny koa zegny mbala agnatin'ny hetsikinay aby mila agnampy amin'ny karaha zay fagnampiagna e, tegna zay. Nitondra izay voatsirambin'ny tanany ireo mpikambana ao amin'ny fikambanana Zanaka Jamanjary. Manao zavatra nefa tsy mora ary tsy misy ny tonga lafatra ka nisy ireo tsy tafiditra tao anatin'ny lisitr'ireo nisitraka ny fanampiana. Na izany na tsy izany dia nankasitraka izao hetsika fanampiana sy fitsinjovana ny mpiara-belona izao ny lefitry ny sefo fokontany Jamanjary Ampasy. Misaotra anareo jiaby malala-tagna nahatindry nagnamia amin'ny raha zay ny fahasahiranana be ty. Ravoravo zahay, ravoravo olo jiaby. Angatahagna ho lava velogno anareo jiaby, angatahagna koa hitohy karaha ty fa olo tegna ravoravo. Tsisy raha dia tonga lavitra loatra. Hitanareo afara maresaka be ao zay zegny, zegny olo tsy tafiditra amin'ny liste, olo fa tegna sahiragna fa angatahigna zegny anareo mba misy organisation na tsisy kafanjava mba mandalondalo hely hoe mandrapavian'ny vazaha. Nisaotra sy nankasitraka izao fanolorana fanomezana izao ihany koa ireo be antitra izay nisitraka izany. Eka misaotra anareo e, tsy amin'ny lafiny intsony fa anareo nagnome fanolorana ho anay ny vary. Misaotra ny sitrapo ary angatahiny koa mba misy tanjona aminareo ho atao karaha izay atao amin'ny zanakatsika farany amin'ny lafiny eka misaotra anareo. Notsindrin'ireo mpikambana fa tsy manohana ary tsy manao politika ny fikambanana ary raha misy mpikambana manao izany dia esorina avy hatrany. Ny fikambanana kosa anefa dia miara-miasa amin'ny mpitondra sy ny manam-pahefana. Tsy hijanona amin'izao ny ataon'ny fikambanana Zanaka Jamanjary fa mbola hitohy amin'ny fokontany rehetra ao Jamanjary.